Miarahaba antsika mpanao gazety rehetra tonga namaly ny antso. Nanao an'izao antso izao conférence de presse nataoko mba hitondrana fanazavana bebe kokoa momba ny raharaha tany Toliara izany. Izaho Siteny Randrianasoloniaiko, solombavambahoakan'i Toliara voalohany, lany tao Toliara voalohany, fanintelony moa no nahalany ahy ho solombavambahoaka ary voalohany foana aho lany tamin'ny fomba ara-demokratika tsisy hala-bato. Nahalany ahy izany. Iray izay. Faharoa manaraka an'izany dia Didian'ny lalàna izahay solombavambahoaka hanao tatitra amin'ny vahoaka. Raha ny règlement intérieur izany, hanao amin'ny tatitra amin'ny vahoaka izay nifidy anay. Fa ny lalàmpanorenana kosa dia mandidy anay hanao tatitra amin'ny vahoaka. Izay no zavatra nanery ahy nanao an'iny fangatahana, raha tsy tokony natao akory aza satria ny lalàmpanorenana efa nandidy fa tonga niteny fotsiny aho hoe handeha hanao tatitra raha araka ny lalàna fa mba tsy hisian'ny olana dia nanao an'io fangatahana io aho ary ity tompoko ny fangatahana nataoko tamin'ny préfet tao Toliara nanao fangatahana taminy. Betsaka ny olona nanome tsiny ahy fa maninona na valo andro izao mihitsy satria tamin'ny 31 mars ahako no nangataka tamin'ny nangataka nandefa an'io taratasy io. Dia betsaka ny olona niteny fa maninona ela loatra fa maninona tsy tonga dia natao. Ny antony tompoko dia izao hoe, mba ahafa, nanome fotoana aho mba ahafahantsika, satria nafanafana ihany raharaha tao Toliara, mba ahafahan'ireo mpitandro filaminana sy ny tompon'andraikitra rehetra mandamina ny tany. Tsy nahazo valiny aho ny azoma six six teo zany, nahazo valiny aho tamin'ny six april. Tamin'ny préfet fandavana donc zany nolaviny Andriamatoa préfet zany an ny fangatahako na dia nalefako talohaloha. Inona ny zavatra tiako tenenina? Zavatra tiako tenenina de zao an, ankoatrin'izay aloha ho tantarako ihany, nisy fanambarana taty aoriana amizay. Fanambarana nataony namana rahalahy solombavambahoaka maromaro miaraka amin'ny fitondrana niteny hoe nisy famoriam-bahoaka tsy nazahoana, inona moa anaran'ity, tsy nazahoana alalana izany. Dia nisy koa fanambarana nataon'ny président, fampitsahivana angambany e, nataon'ny président ny Antenimierampirenena fa didiana izany izahay solombavambahoaka hanao tatitra, didian'ny lalàna ary niteny izy amin'ny toerana izay nahalany azy. Ka eto eto tsy za irery ihany no tonga tany fa nisy koa ireo solombavambahoaka namana nanotsina tonga tany ary araka ny lalàna zany ary hitantsika tsara fa misy manao samboady na misy koa ary misy zavatra atao ny événement atao betsaka ireo solombavambahoaka tsy lany tamin'ny toerana ary manatrika an'izany noho izany zany a fomba fataon'ny solombavambahoaka rehetra ka ireo solombavambahoaka avy ao amin'ny fanoherana tompoko dia tonga tany hanotsina ahy koa ary tamin'ireny fisakanana izay natao ireny dia f'efa nanambara za andeha hanototra hanotrona ny solombavambahoaka namana sy tena Randrianasoloniaiko izahay. Zay zany ny zava-nisy. Rehefa tamin'iny maraina tamin'ny enina tamin'ny enina aprily iny dia mivory izahay hoe inona no tokony atao satria voasakana izahay. Zahay tao anatin'ny fivoriana dia nisy miaramila avy amin'ny miaramila, zandary, polisy. Nanapaka tanteraka ny lalana teo amiko, tsy namela anay nivoaka intsony. Inona moa no itenenako an'izany? Ny itenenako an'izany izany, nanomboka teo hatramin'ny alina, tsy afaka nivoaka, tsy afaka nanao n'inon'inona intsony izahay. Ray izay. Manaraka an'io, nisy ray aman-dreny tao. Ireo ray aman-dreny ireo no noraisiko Namangy ahy tao hoe inona no tokony atao satria adidinao no manao tatitra. Dia ireo ray aman-dreny ireo koa niantsoina ny préfet hoe hihaona aminao ireto ray aman-dreny ireto. Dia nandeha tany amin'ny préfet koa ray aman-dreny ireo. Tena ohatran'ny filoham-pirenena mihitsy hoe quat-quat ngeza be aloha, quat-quat ao afara, gendarme sy miaramila, 20 any angamba ny nitondra an'zareo tany. Dia rehefa niverina moa dia nandà tanteraka préfet. Satria nisy fangatahako koa hoe avelao zaho rery no hanao tatitra tsisy ninoninona. Tsisy tsisy asiana sono satria niteny prefet hoe ze sono mandeha eo tonga de ho saziana ze tompon'ny sono. I estrade ampiasainao saziana ze tompon'ny estrade ampiasain'ny cité-nao. Ny tompon'ny tany izay nanome fa privé no nangatahako an, fa tsy nangataka ny fanjakana fa fantatro hoe mety tsy homena, hoe ho saziana daholo, dia avelao za rery ihany no hanao tatitra eo an, dia miaraka amin'ny mpanao gazety dia manaraka ny ny vahoakan'i Toliara zany, dia avant le six zany an no hatao koa ny fihenoana ny vahoaka, ka eto aho dia miteny amintsika vahoaka malagasy rehetra. Zaho Siteny Randrianasoloniaiko. Tsy maha Siteny ahy no namoriako ny vahoakan'i Toliara fa maha solombavam-bahoaka an'i Siteny Randrianasoloniaiko. F'efa nivory intelo izahay. Dikan'izay izany an, tsy maintsy manao tatitra amin'ny vahoaka aho satria hivory koa izahay dia tsy maintsy mihaino ny vahoaka ny Toliara koa ny tenako. Zay ny antony nahatonga ahy nangataka an'iny fangatahana iny. Fa tsy sady tsy vitany hoe tsy nomena aho ny hanao an'io tata io, tsy navela, nilavina ny fangatahako, fa mbola nihodidin'ny miaramila tsy navela nivoaka mihitsy sy tena Randrianasoloniaiko. Teo zany no nahatonga ny vahoaka amin'izay nanapa-kevitra. Vahoakan'i Toliara zay nivorivory amizay hoe andao tsika andeha haka an'ilay député. Ah! Mbola tsisy angamba ny tantara hoe mitady hoe alaivo any député ny hanao kabary aminay. De tsy nanaiky an'izay moa de teo no nahatonga le fifandonana nisy tamin'ny force sy ireo vahoaka ireo an, vokatry ny nisy naratra. Hitantsika tsara iny ramatoa nalaza be teny iny an, va iny le sary navoaka vaky tanteraka ny lohany. Zay nahatonga azy an nanao an'ireny fihetsika ireny an satria zairina mihitsy ny lohany an navoakantsika tamin'ny navoakako tamin'ny page tao iny zavatra iny. Ka izay fifandonana izay dia vokatry fitadiavan'ireo vahoaka ireo ny zony hieno ny Hieno ahy hanao an'ilay tatitra, indrindra indrindra hieno an-dry zareo amin'ilay zavatra mankarary an-jareo aho, hoentina aty amin'ny fivorianay amin'ilay sisy. Dia niteny moa izy hoe aorian'ilay si-, satria misy ny ny antony nandavana koa hoe hisy fivorian'ny économie bleue, jeune africaine be dia be ho tonga aty Madagascar, dia misy koa fivorian'ny Ocean Indien ity fahatongavan'ny filoham-pirenena maromaro, anisan'izany filoham-pirenena frantsay de tsy manino aleo ary a tsy atao le tatitra fa kosa rehefa vita ireo de tsy mety handefa fangatahana indray ny tenako a satria aloha fa nanao fivoriana intelo izay za mbola nanao tatitra de mba ahafahako manao an'le tatitra de mba anjaran'ny ireo Inona moa ty anjaran'ny ny miaramila moa no miaro ny fananany vahoaka, miaro ny vahoaka sy ny fananany. De za koa mino fa tsisy olana eo. Porofon'izany an, iny ramatoa iny ihany an, izy iny mpivarotra, tsy nandeha tamin'izany fihetsiketsehana izany, fa nandeha nitsabo tena tany izy, niverina teo indray tsisy very ny zavatra fananany. Ka izay no zavatra tiako ho tenenina io hoe ny tatitra tsy maintsy hatao ary ny fihainoana ny vahoaka koa tsy maintsy hatao. De aleo aloha raha ny fangatahan'ny préfet ity de hipetraka izay zavatra izay. Fa manoloana an'izany rehetra izany dia nisy moa fanambarana nataon'ireo rahalahiko tao amin'ny ra- tao amin'ny base-nay député pro fanjakana nanameloka ny fivoriana, za tompoko tsy mivory, aoka izay hazava aloha, za tsy nivory. Za no bloquer ny miaramila tao ah. De niteny koa ny filohan'ny antemieram-pirenena tsisy mahadiso ahy satria le teny filohan'ny antemieram-pirenena ny teny nataony hoe tsy didina ianao hanao tatitra. Za tompoko nangataka hanao tatitra ary mbola hangataka indray hanao tatitra. Donc zany tsy tokony ho fa inona le olana? Ny tompon'andraikitra tany zany no nanakasakana an'iny fanaovako tatitra iny, izay fanatanterahako lalàmpanorenana. Ka ny fisian'ny bureau permanent sy ny président ny antenimierampirenena dia natao hanampy ny solombavambahoaka rehetra mba hanatanteraka ny asany izay takian'ny lalàmpanorenana. Donc taminay taloha zany rehefa misy tatitra ohatran'ireny na misy famantarana samboady de izahay mihitsy ary no manome indemnité an'le député, zahay mihitsy no manome, iza namana andeha de manome frais koa ny namana, assemblée mihitsy mi-payer an'izany, resaka hoe solidarité hoentin'ireo député ary zavatra misy izany, zay zany ny antony hoe mba handefa taratasy koa ny tenako any amin'ny filohan'ny antenimierampirenena mba hanampy anay. mba hahafahanay mahavita ny asa na izay ataonay amin'ny vahoaka izay takian'ny lalàmpanorenana. Tahaka an'izay koa, ny lehiben'ny governemanta no chef-n'ny administration eto amin'ny fanatanterahana ny lalàna. Dia hangataka fihaonana aminy koa aho, amin'ny praiminisitra, hoe mba hamoramora Hampirindra tsara ny fananaovanay, fanatanterahanay ny lalàna satria andraikitra izany zavatra izany. Ka mangataka izahay ze sakasakana atao mba hanarina an'izany sy hanameloka ze sakana atao any ifotony satria fanatanterahana ny asanay le izy zay takiany inona moa anarany ty zay takiany lalàmpanorenana. Zavatra tiako tenenina kosa de zao, ny fanoherana moa nangingina sa ampanginina? Zahay rehefa mangataka hoe mba omeonareo zahay ohatra ein, iny le nitenenako hoe hitsiko le teny hoe ray sy ray, ray sy ray niteneniko iny tsy ray sy ray miaraka amin'ny force fa ray sy ray miaraka amin'ny anto vahoaka non non ny fitondrana hoe miteny zareo zahay tsy mahavory vahoaka fa ry zareo mahavory vahoaka de tsy maninona e andao ary hoe hanao ray sy ray tsika omena anareo 13 mai mamory vahoaka nareo de rahampitson'iny koa omena anay koa 13 mai de mamory vahoaka zahay Zay ny ray sy ray teneniko iny. Tsy izahay no mangingina fa ezahana potehina io fa tsy voapotika. Jerevo tsara fa tonga tany anie ireo solombavambahoaka. Inona koa moa olona élu anie ireo e! Raha misy fanoherana ara-dalàna araka ny lalàna hein amin'izao fotoana izao dia ny député lany ao amin'ny firaisankina. Reo no nametraka taratasy, reo no ara-dalàna eto Madagasikara raha ny fanokerana no tenenina. Zay re. Mba misy farany. Dia izany hoe ny lalana atao hoe ny dingana ataon'ny fanoherana ve izany amin'izao dia voie normale hoe mangataka fahazoan-dalana dia tsy omena dia avy eo dia ohatr'izay foana ohatr'izay foana foana ve izany? Non, le le tsy any tsy any le resaka. Fantatray fa manana problème ara-tsosial be isika amin'izao fotoana izao. Raha tsy hiteny fotsiny aho ny rano, raha tsy hiteny fotsiny aho ny délestage, raha tsy hiteny aho ny lavanila potika, raha tsy hiteny aho ny lalana potika, raha tsy hiteny aho Air Madagascar lafo. Problème be anie izany rehetra izany e! Raha tsy hiteny fotsiny aho hoe raharaha any avaratra any, resaka resaka nosy. Betsaka le problème eto Madagascar. Iza re tompoko no hitondra an'ireo feon'ny vahoaka ireo? F'efa nisy ve solombavambahoaka avy amin'ny fitondrana miteny, mitondra an'izany teny izany? F'efa nisy nijoro? Zahay no antsointsoin'ireo vahoaka ireo. Zahay no antsointsoin'ireo vahoaka ireo. Ka izay indrindra lasa misy tsy fanarahan-dalàna le izy ao anatin'izay zavatra izay. Izay anie le raharaha nisy nandroany a, nisy an'le général retraité de tsy maintsy nomena pression ve? Hein? Raha jerenao tsara ny conviction nitenenany no hoe te hikiakiaka aho, misy zavatra tiany ho tenenina mafy ao mba hipetraka le crédit hoe tanindrazana sy ny lalàna, te hikiakiaka aho hozy izy, de mitovy amin'ny conviction-ny nandroany iny. Hoe miala tsiny amin'ny filoham-pirenena, miala tsiny amin'ny praiminisitra, miala tsiny am-, dia mangataka aminareo aza araraotina fa ny teny nataoko taloha dia ohatran'izany. Fa ny valiny dia nareo vahoaka malagasy ihany no miteny hoe ahoana ny fahatsapantsika azy. Misy teny izay hoe ny zandary miteny hoe ny lalàna hein! Rehefa anontanianao amizay ny zandary hoe ty ny lalàna ohatra, aa tsy ilay lalàna anie teneninay fa baiko ny azonay. Hitanao tsy mitovy anie re tompoko ô! Ny baiko sy ny lalàna. Ka fa efa miala ao anatin'izay zavatra izay hoe ny lalàna sy ny tanindrazana. Ary aza adinoina fa symbole be io an! Ny fahaleovantena fa tamin'ny 1960 no nijoroan'ny nazahoantsika fahaleovantena dia nijoroany ireo miaramila sy zandary ireo an! Tena symbole be io zavatra io, tsy azo negligena izany zavatra izany. Fa aoka re tompoko, tsy izahay mpanao politika no hametraka pression. Na any amin'ny fitsarana io, na aiza na aiza. Fa raha mijoro ianareo, tsy afaka manao n'inon'inona anie zahay mpanao politika. Tsy zahay mpanao politika anie mampigadra olona io. Pression no apetrakinay, fa le manoratra eo, tsy maintsy olona ao amin'ny fitsarana. Fa inona ny atahorana? Ny atahorana dia tsotra, matahotra ho affecter-na. Matahotra esorina amin'ny place. Matahotra hanovana an'izao. Fa raha mijoro ray taona ireo, affecter-na izy, ze olona ho tendrena eo tsy mandray, ray taona, ha! Tonga saina zahay mpanao politika, hoe tena mijoro reto olona reto, tsy afaka anaovana an'izany. Tonga saina zahay. Tahaka an'izay koa ny zandary. Rehefa mijoro ry zareo hiaro ny vahoaka sy ny fananany, tonga saina ihany zahay. Ary zahay anie matahotra zandary. Tsotsoaintsika zay. Fa le olana tonga lasa manipuler, omena pression le le na ny administration na any amin'ny force na any amin'ny fitsarana de lasa simba le fiarahamonintsika. De de tsy mipetraka hoe firenena tan-dalàna isika eto à Madagasikara. Ka izay no itenenako io hoe fitiavan-tanindrazana io, ny vahoaka ara vahoaka madinika hitantsika mitolona mihitsy mitady an'le zony. Ka isika nomena toerana koa tokony mbo hijoro tsika, tsy izahay mpanao politika no hametraka pression. De arahana iny. Fa mijoroa nareo. Ny ady tokony ataon'ny fitsarana, ireny zavatra teneniko ireny, mba ho tan-dalàna, fanjakana tan-dalàna Madagasikara. Ny ady ataon'ny fitsarana, mba tsy atao parallèle, fa tsy, hitanao, na, na le hasina anie e, any amin'ny Bianco e, any amin'ny Pac e, any amin'izao, ireny zavatra tokony ho foanana daholo e. Zany tokony ady ataon'ny fitsarana zany. Mila averina amin zareo le fahefana. Ka raha mipetraka iny de tahaka any amin'ny firenena hafa hoe tena tsy azo iadian-kevitra ny mpitsara any. Tena mijoro amin'le raha. Ka eto za tsy miteny hoe ny mpitsara rehetra fa za miteny hoe ze tratran'ny pression ka misy hitanao décision tena hafahafa ohatran'ireny. Fa na tahaka an'izay koa ny zandary. Fa za tsy mino, za Siteny Randrianasolo tsy mino. Raha fijereko an'iny rangahy iny hoe izy niteny hoe te hikikiaka aho. Misy dikany anie zany an! Tena misy dikany lehibe zany. Fa teo moa niala tsiny izy teo. Ah! Un général kosa tsy miteniteny foana zany. Sama samy miteny. Un général. Rehefa miteny izy tena miteny mihitsy. Zay maha général. Indrindra fa général retraité izy. Fa eo moa le, ary izy anie tsy tsy niteny ratsy ny filoham-pirenena e. Tsy niteny ratsy ny praiminisitra e. Fa nananatra ny zandry. Zandry no nanarina. Tsika eny amin'ny terrain hozy izy. Sady handoto handoto ny image ny gendarme zany. Fiarovany zany maha ray aman-dreny azy. Fa mivavaka aho mano- nofiko zany mba ho tonga ho hiverina amin'ny fanjakana tan-dalàna antsika ndraika. Te hilamina antsika ny ambanilanitra rehetra ka ho antsoina hoe Nosy Sambatra Madagasikara. De f'efa misy navo- navoaka zany an, fa misy efatra zany nalefa tany Fianarantsoa ary zay foana anie no angatahana e! Fa maninona rehefa misy zavatra ao Toliara de alefa Antananarivo, alefa Fianarantsoa? Misy fitsarana ao Toliara mahafantatra ny situation tsara. Zavatra to- zavatra tsy, olona tsy danger reo fa ny tena danger an de reny malaso reny. Reny dahalo reny. Reny angamba no tena danger mihitsy, reny tokony halefa any Anosilava any angambany. Fa raha ny fahalalako azy, olona nitaky ny zony ihany ireo olona ireo. Ka izay no tokony ho jerena ao anatin'izay zavatra izay. Misy moa ny teny hoe niteraka, zahay hampikorontana. Raha za nanome six jours hi-preparer tsy hampikorontana zay. Raha za koa nangataka tsy hampikorontana. Dia nisy koa niteny hoe aa sy nareo andeha hanongam-panjakana. Azafady re tompoko. A mille kilometatra ny Iavoloha sy Ambohitsorohatra ve no hanongananao fanjakana? Zany am mille kilometatra sady en plus mille kilometatra lalana ratsy Raha ny vita tokony 16 heures de temps, zao na zao 30 heures de temps ahatongavanao aty Antananarivo. De de inona zany? Za tsy manana fitaovam-piadiana, tsy manana missile ampiasaina ahako. De inona fanonganam-panjakana itenenantsika hoe fanonganam-panjakana no ataon'i Siteny any amin'ny mille kilometatra any? Fa ny izy fotsiny zany hoe lazaina foana hoe izahay no vitsy an'isa, izahay tsy misy olona, de atahorana hoe rehefa manao tatitra ho be dia be ny olona tonga eo. Ka zay no angatahako, avelao izahay vitsy an'isa hanatanteraka ny asanay, de avelao koa ny lala- izay takian'ny lalàmpanorenana zany. Aa za aloha tsy hitako hoe inona moa ny antony hanasorana ny Siteny. Zahay tato a, za no lehiben'ny fanoherana ao amin'ny Antenimierampirenena, i Maître Hanitra no chef de groupe-nay, tsisy an'izany resaka izany aloha raha ato aminay e! Ary tsy manana fahefana ny executif, tsy manana fahefana koa ny député namana izay manohana izao fitondrana izao hanao an'izany zavatra izany. Satria tsisy nifidin-jareo, tsy nifidin-jareo ny tenako, fa raha araka ny lalàmpanorenana sy règlement intérieur dia raharahanay, tokantranonay ao amin'ny firaisankina raha hisy izay. Fa raha ohatra fa tsy hisy na dia goutte iray avy any amin'ny député hafa ankoatry ny firaisankina. Fa fa zavatra anankiray tiako hambara kosa, momba ny bureau permanent rehetra dia andraisanay anjara zahay rehetra afaka manjay anjara amin'izany ny bureau per akoatsy ny bureau permanent anakiray dia Siteny Randrianasoniaiko septième vice président mazava ho azy fa lahady io le sesy io tsy afaka miasa lahady izy fa zoma izy no namaly fa amin'ny dimy sasany Amin'ny dimy sasany hariva izy no namaly ary tonga dia tsy tao amin'ny birao izy dia tsy afaka niresaka zahay. Tsy sarotra anie e! Raha misy adversaire politique ny fitondrana, anisany Siteny Randrianasoniaiko. Zany zavatra lazainao zany anie mamotika avenir politique, manino raha avoakany? Io Siteny nanao deal aminareo, avoakany deal io raha misy. Famotehana tanteraka anie zany e! Fa ambarako am vahoaka malagasy rehetra tsisy deal fa fantatro fotsiny zany teo moa niteny DG nandeha tamin'ny haino aman-jery rehetra nanazava momba an'iny fa ny fitahan'ny DG a Ny fito, voalohany aloha Ingahy Andry Rajoelina fitahana. Ny fitahan'ny DG tamin'iny fanambarana iny ny vahoaka malagasy rehetra dia ny fitahan'ny DG tamin'ny fanambarana nataony iny indrindra indrindra ny vahoakan'i Toliara sy ireo mivelona amin'iny. Jerevo tsara, tamin'ny rano izy namitaka. Zahay mirahalahy mihitsy no niteny hoe 120 metatra no hakana ny rano. Dia inona ny zavatra nataony? Hoe rano avy amin'ny orana ilay izy, tsy avy amin'ny orana io. Ao Pretoria izao fampiasa an'io rano io satria tsy ampy rano Pretoria. Satria mitambatra ny rano Pretoria sy ny ranontsika. Fa rano fa nataon'i Zanahary tao io vokatry ny hafanana. Tao zay fitaka voalohany. Fitaka faharoa, tsy niteny mihitsy izy momba ny baobab. Fa ato ho ato anie havoakanay io baobab io. Fa zany baobab zany raha baobab fito, raha baobab zato, raha baobab arivo, raha baobab aman'alina, fa manetsy le baobab. Fa tsy niteneny mihitsy fa nifitahany le vahoaka malagasy hoe hanontany amin'ny vahoaka ozy izahay, inona ny zavatra tianareo hampitsiriana ao. Aza adinoina fa forêt sèche io. Forêt sèche io zavatra io. Dikan'izay tsy zavatra ambolembolena ireny fa zavatra efa voajanahary reny zavatra ambolena amin'ny tany maina reny. Dia ny baobab izany. Ary aza adinoina fa 100 ans, 500 ans, 1000 ans io baobab io. Tsisy afaka hi-rattraper an'izany. Aza adinoina fa baobab 20 mahery anie mahalasa adala ny olona manerana izao tontolo izao mandeha any Morondava. Fa ty Beka be. Hitanao, misy, atao hoe tsy niteny izy momba ny, inona anaran'iny, tsy niteny izy momba ny camion. Tsy sahiny mihitsy niteny. Hoe quatre 160 tonnes le izy ao anatin'ny cahier de charge ilay taloha. Dia izao izy 90 tonnes. Tsy sahy niteneny, jerevo tsara. Izay zavatra fantany hoe io no tena olana amin'ny raha io, tsy sahy miteny an'izy. Hitanao, tsy sahy niteny hoe, satria efa efa nitsiako izy. Fokontany telo andalovana. Sahy nidirany ireny fa nanazavazava ny mody manao kisary ah tsy fantatro resaka rano tsy fantatro satria handainga amle rano izy. Donc zany a le avenir ho avy ny taranaka mihitsy potehina. Satria ndray androany mahantra Toliara. Androany tsy manam-pahefana Toliara. Miady fotsiny izy hoe mba hiarovany ny taniny mba ho amin'ny ho avy zany. Fa za tena mahasahy miteny aminareo fa ze zavatra potehina eo tsy azo averina. Za ty député Siteny Randrianasoniaiko. Na ianareo mpanao gazety ireo. Tsy mas tsy mahazo miditra anareo am port ny KMM. De mandainga izy hoe afaka atao ny miditra miditra ao Andaboy ao. Teo laingany. Raha de ty zavatra nampalahelo ahy nataony minisitry ny mine. Fa manina minisitry ny mine sa fa ok ny zavatra rehetra. Satria zao tsisy risque ty tsisy risque. Ny etude d'impact environnemental et social Aloha vitaina satria base Toliara nanao fanambarana lehibe tao Toliara tsy ampy iray volana izay. Zahay zao izy mbola tsy manana an'izany étude d'impact environnemental et social mbola tsy vita aloha. Donc zany mbo tsy misy cahier de charge ao. Fa manina ny fanjakana tonga de miaro azy? Ny antony te hi-forcer fanjakana. Mbola miteny amin'ny fanjakana ao androany ho antsika mpitondra. Andao hidina any. Dia eo nareo manapaha hevitra ao. Ao nareo no manapaha hevitra ao. Fa nisy mpitondra fanjakana nidina taloha izay nahatonga ny suspension iny. Fa tsy hoe aty Antananarivo, ao anatin'ny bureau Antananarivo ianareo no manapa-kevitra zavatra iainana any. Ho potehina anie, tena simba tanteraka. Satria na rano fotsiny, tsisy intsony ny rano ao. Teo no nampandainga azy, rano io mety ampiasaina. 60 mètres no hadiana ao, ohatran'ny piscine. Huit mètres ny rano iainan'ny hotely rehetra eo. Rehefa goahanao 60 mètres aty, tsy mahazo rano intsony ny any. Ahoana ny fomba fandroahan'olona? Tsy omena rano fotsiny izy. Zay objectif anjareo a, tsy omena rano eo de miala daholo ny olona rehetra. Ary ny tanàna misy rano no misy vahoaka. Ary mbola ambarako eto, manomboka ao Belalanda hatrany Amorombe no resaka tamin'i Toliara Sands, base Toliara tamin'ny voalohany. Fa rehefa nanohitra nanohitra izahay, zay vao arovan-dry zareo an'io hoe io zavatra io. Ary raha calculer-na, nanome tsiny an'ny contrat nataon'ny président Marc Ravalomanana izao fitondrana izao, hoe un pour cent. Mba calculer-vinareo moa le izy, satria f'efa navoakan-dry zareo tamin'ny tamin'ny ino anarany teo communiqué natao tamin'ny bourse hoe zao ny tonnage havoaka eo de ataovinareo vola iny de le vola koa homena an'i Madagasikara koa natao eo fa tsy mahatratra na ray pour cent fotsiny latsakin'izany ka tiako ho tenenina io hoe aoka re tompoko io zava tsy hamarotra tanindrazana tsika sady tsy hamono antsika sady ala 3000 hectares Amin'io hafanan'i Toliara no potehina. Ka zay teneniko, zay ny antony rahalahy anoherako an'io fa raha misy an'izany. Teninao zany avoakan zareo de potika ny politikako. Ny ahiahy foana anie hoentin'olona e. Ahiahy foana hoentin'olona atao mety ho zao mety ho zao. Avoahy ny marina. Avoahy ny marina.